Raleva sy ilay zazavavindrano. Alina nahatsiravina tamin'izay, alina voarakotr'aizina. Nihozongozona tsy nahatombo-tsiraka ilay sambo natopatopan'ny onja tsy manan'indra fo, toa efa niandry izay hiteloman'ireto tantsambo tsy mahavita misahan-draharaha. Saika natao ihany ny hiandrandra lanitra saingy ity farany aza niamboho tsy nampiseho kintana. Varatra sy tselatra no hany navaliny ireo vavaka natolotra azy. Toa efa nanary toky avokoa ny rehetra afa-tsy i Raleva ilay kapiteny tsy mandao sambo milentika. Ity farany izay namikitra mafy tamin'ilay familiana nanao ny ala-nenina farany. Natsambiky ny rano indray mandeha kanefa ny sambo dia torana tsy nahatsiaro tena izy rehetra no nitontona. Ny hirahiran'ny vorona teny amoron-drano sy ny fitopatopan'ny onja mangatsiaka no namohan'i Raleva ny maraina iny. Tsy nahalala akory izay zava-nitranga ny lehilahy fa dia ilay sambo nilentika no tsaroany farany tao an-dohany. Toa nampiraikitra ny kibony teo amin'ny torapasika ilay harerahana. Ny hery hanohizana ny dia koa efa lany ka zary nihisatra toy ireny zaza tsy te hifoha maraina ireny ny lehilahy. Ny sainy sendra lasa tany amin'ireo namany no nampitsamboatra azy. Fa nankaiza daholo? Niherika tetsy teroa ny kapiteny saingy tsy nahita na iza na iza izy. Natelin'ny onja miavosa avokoa ireo olony. Io fa tsy tanany intsony ny ranomasony nitsonika teny amin'ny takolany. Fa inona ary no nahazo azy ireo? Toa lalan-kafa no saika aleha kanjo nisy hery tsy hita maso nisintona azy ka namily ny lalany. Toa zary halany ilay ranomasina namany hatrizay ka namaha trondro sy nanala sorisory azy tamin'ny lomano fa nivadika taminy ka nitondra azy tamin'ny aizina sy nahafoizan'ireo namany. Nanenenany tao anatin'ny indray mipi-maso noho izany ny nahatatsambo azy efa 30 taona. Tsy ny fahalalan'ny rano sy ny kintana ihany kanefa no naha-mpitarika olona an-dRaleva fa eo ihany koa ilay herin-tsainy nahavitany nandresy ny sarotra. Io toetra farany io indrindra no mbola nampitsangana azy ka nampitodi-doha azy hanatrika ilay toerana nifaharany. Akory ny hagagany fa kanto dia kanto ilay toerana. Hatrizay naha olona azy kanefa dia tsy mbola nahare ny tantaran'ity nosy ity izy. Tsy hita any anaty sarintany ihany koa io ka vahiny taminy tanteraka. Adino avokoa kanefa izany karazam-panontaniana rehetra izany nony tafiditra lalina izy fa nisy izay tadiavina rehetra ilay nosy. Ao ireo voankazo raha sendra noana, tsy adino ireo hazo be fialofana raha manorana. Toa voky tsy mila manao raharaha izy ity fa toy ilay mponina Antsirabe ka mitraka hioty paoma, miondrika hioty ovy. Tsy nisaina izay hodiany intsony Raleva noho izany fa efa nahazo trano bongo misy ronono. Ny manao mpizaha tany no tena nahafinaritra indrindra an-dRaleva. Andro maro izay no lasa fa tsy leo mihitsy izy nizaha ireo faritra rehetra nisy teo amin'ilay nosy. Toa maro zava-baovao tsy mbola fahitany hatrizay 50 taona niainany ilay toerana. Fa ny fahitana lehibe indrindra niandry azy dia ilay nalehany farany teo afovoan'ilay nosy. Nisy feon-kira nahasarika azy indrindra tamin'izay ka nanosika azy hanavatsava ireo zavamaniry. Nony tonga tao alohaloha tao dia nientanentana ny fon'ilay rangahy nahita andriambavilanitra nisasa teo anivon'ilay rian-drano madio mangarahara iray. Fa iza ary io? Ary inona koa no ataona tovovavy tsaratarehy sahala amin'izao irery aty? Izany no fanontaniana nasesiky ny eritreriny tao an-dohany saingy adino avokoa ireo fa nosongonan'ilay fahafinaretana te hijery. Fanomezana avy tamin'ny lanitra angamba ity vatana tsara bika. Raha izany dia maro ireo amboara natolotr'ilay nosy azy fa ity no tena tonga lafatra indrindra. Nanantona moramora ny lahy ka taitra ny vavy nahita azy. Fa iza ianao? hoy izy. Aza manahy hoy Raleva fa tsy olon-dratsy aho. Nanidy vatana ny vavy nanakona ireo taovam-pananahany. Noheveriko fa izaho irery no hany mponina ety. Tsia, hoy Raleva nitsiky. Avia fa atoroko anao ny toeram-ponenako. Dia nentin-dRaleva teny amin'ilay toby kely natsangany teny amoron-drano ny vavy. Nifanantsafa teo am-pitaniana afo teo ireo nony harivariva ka samy nilaza izay dia nahatongavany nigadona teo amin'ilay nosy izy roa. Nambaran'ilay kapiteny teo avokoa ny fitiavany sambo sy ny fahalalany ny ranomasina. Ny an'i Soa kosa indray fa izany no anaran'ilay vehivavy kanto, dia nolazainy teo fa nitsangantsangana niaraka tamin'ireo ray aman-dreniny izy. Nambarany ihany koa fa niaraka tamina andian'olona maro izy ireo no nitaranoka navarin'ny onja tety. Dia izy irery no sisa tavela. Mitovy ihany izany isika roa, hoy Raleva nampionona azy. Nampitombo ny fifampitokisana moa ny tafatafa ka nanantona moramora ity tovovavy ny lehilahy ary nanomboka nikasika azy. Nangoritsy ny soa nanoloana ilay safosafo ka zary rain'azy tsy nahetsika fa niandry izay nafitsok'ilay rangahy fotsiny teo. Oroka moa no nasetrin'ingahy kapiteny ny fihetsiny ka namaly ny vavy. Vetivety teo dia nifampizara hafanana sy nifanolotra vatana tao anaty lay izy roa. Tretrika ery ilay tantsambo ny soavalin'ilay tovovavy kely. Tsy nanaiky lembenana kanefa izy fa navadiny koa ny rasa dia notolominy tao ilay olon-tiany. Izany ka alina tsy manam-paharoa, toy ny fary lava vany ka na lava aza tsy lany hamamiana. Fofon-trondro natono no namohan'i Raleva io maraina io. Efa ela moa izy no tsy nahandro ary efa nanomboka ho leo voankazo ny vavoniny. Nisokatra nidanadana kanefa ity farany nandray ilay sakafo tsara karakara. Hay ianao mpanjono? hoy ny lahy. Noteren'ny zava-misy aho hoy Soa ka tsy maintsy mahay. Trandraka an-tanimena ka ny volontany no arahana. Tiako be ny nahandronao. Raha tianao hihinana trondro tahaka izao foana ianao hoy ny vavy dia aza mifoha maraina fa endraso ato aho fa hanaterako ianao. Nampitsiry ahiahy tao an-tsain-dRalevy izany teny izany fa nodiany tsy taitra. Nendrasany aloha ny ampitso maraina mba hahitany izay zava-misy. Nody natory izy no nilaozan'i Soa ny ampitso maraina iny ka nanara-maso izay nataony. Iny eny ny vavy nitsaitsaika nivoaka an'ilay andeha hanjono. Tsy fintana tsy harato fa dia tanam-polo izy nitsoraka tany anaty rano. Niandry elaela teny imorony i Raleva vao nipongatra avy tany ny zazavavin-drano iray. Feno kirany ny vatany, lava toy ny an'ny sakadia ny nifiny. Toa tsy mba ilay ankizivavy tsy manan-tsiny niaraka taminy ity hitany ity fa mpamosavy manafin-talenta. Teto vao nitamberina taminy ny marina rehetra. Hay ny feon'ity zazavavin-drano ity indrindra no nampisavoritaka ny tantsambo niaraka taminy tamin'izay ka nahatonga azy ireo nivily lalana. Nanjary tsy tompon'ny tenany intsony ireo nony nandre ilay hira ka maro azy ireo nitsoraka an-drano. Ity vehivavy ity indrindra kay no namono ireo namany. Lasa haingana ny lahy niditra tany anaty lay ka notanany ny antsy maranitra. Ankizivavy manatono-trondro no tazany nanome lamosina azy nony nivoaka izy ka natsatony ny antsy. Nitsipatsipaka ela teo i Soa ary namoaka karazana vava ratsy izy vao niala tanteraka ny ainy. Nisento Raleva nony vita ny lahasany fa sady avotra ny ainy no azony ho azy irery ilay nosy tonga lafatra. Tsarovy fa tsy izay mamiratra rehetra akory dia soa avokoa fa maro ireo jejo voretra ka mihaingo ambony tsikoko. Angano angano, arira arira arira.